amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ho amintsika rehetra ny fahasoavana mba ny fiadanana avy Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Miarahaba antsika rehetra nahatratra izao taona vaovao izao. Alahady epifania androany famirapiratana, fahazavana ary fisehoan'Andriamanitra ny dikany hoe epifania. Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Zany ny lohahevitra ho raisintsika mandritra n'ity volana Janoary ity. Iderin'Andriamanitra isika, ndesika no nira fanevantsika sambatra. Bavaka isika. Nidera nisotra nilaza ho anao Andriamanitra satria ianao dia Tomponay nahary anay avy amin'ny vovoka ary nanome anay ny Jesosy Kristy ho mpamonjy ary nitsofinao fofonaina mahavelona avy amin'ny fanahy masina. Tonga olom-baovao amin'ny Kristy izahay, zanak'Andriamanitra, zay tsy firenena kory fahiny fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, zay tsy namandrana fo taloha fa feno famindram-po noho ny amin'ny fitiavanao. Tatanao zay ny vimbininao ka nivaliny ny taona iny isaoranay na ny mamy na ny mangidy, na ny soa na ny ratsy. Fa ankehitriny miatrika izao taona vaovao izao izahay, alahady voalohany amin'ny taona koa mianta aminao izahay, mba ho fanompo-mivavahana tsy aroaroam-paratsiana, koa hamasino izay rehetra, hamasino ny 𝗔𝗟𝗔𝗗𝗜 ary ianao Andriamanitra no memboninahitra, mba amakivaky miaraka aminao amin'ity taona ity izahay, ho feno ny fahasoavanao. Koa mialohan'ny zavatra rehetra dia hamasino izay mba ho masina sady tsy misy tsino izao fanompo-mivavahana izao. Ka nomeza amboninahitra ny Kristy sy ny fanahy masina, dia ilay Jesosy Kristy nampianatra anay hivavaka manao hoe
manasa antsika azo toerana iaino ny sitrapon'Andriamanitra. Manana ny didiny tokony tandremantsika ny Tompo, ary manana fitsipika tokony arahantsika izy. Ampahana amin'izany amin'ny Maty 4 manomboka amin'ny 20 Maty 4 manomboka amin'ny 20 hoe ny Tompo amintsika. Nahoana no manahy amin'izay fitafiana ianareo, dia ny tsara ny faniry ny voninkazo anan-tsaha, tsy mba miasa na mamoly ireny. Nefa lazaiko aminareo fa na dia Solomona tamin'ny voninahiny aza tsy mba nitafy tahaka ny anankiray tamin'ireny. Ary raha niahatra any an-tsaha izay any anio ka atsipy anampatana rapitso no ampitafian'Andriamanitra toy izany, tsy mainka va ianareo ry kely finoana? Aza manahy ianareo ka manao hoe inona no haninay, na inona no sotronay, na inona no tafianay, fa zany rehetra zany dia katsahan jetrisa fatratra. Fa fantatry ny ray anareo izay nan-danitra fa tokony ho anareo zany rehetra zany. Fa katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Amen. Sambatra ny mahitsy lalana izay mandeha araka lalàn'i Jehova, sambatra izay mitamy ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Tsy nahatanteraka izany sitrapon'Andriamanitra izany isika, ndeha isika hifona, ndeha isika hanetritena anaraka izao vavaka izao. Feno ahiahy amin'izay ho ampitso izay Tompo, ny asehon'ny taona, ny ho ambaran'ny taona miditra ity, ny amin'ny fiainanay, ny amin'ny fianarana, amin'ny asa, indrindra fa ny sakafo sy ny fitafiana. Anankiray isehona amin'ny fiarahamonina, anankiray fahavelomana. Ampianaranao nefa n'izay fa na ny voninkazo ara dia tafianao, ny voromanidina ara menao hanina. Mamindrafo aminay Tompo, amin'izany mitebiteby mandifotra anay izany, mamindrafo aminay. Nikatsika loatra ny zavatra hita maso zay, zavatra materialy, tahaka ny olona tsy manana finoana ihany. Ianao nefa mahafantatra fa tokony ho anay izany, ko mamindrafo aminay. Adinonay ny fanjakanao, adinonay ny fahamarinana, adinonay ny rarina, ny hitsiny, ka ny fanambaka hifangalatra. Programa nasa tsy dia marina loatra ndraindray eo amin'ny fiainanay. Mamindrafo aminay, miahiahy loatra amin'ny antipitso zahay, te ho velona ka lasa mamono ny hafa, te hanana ka lasa mampaharitra ny sasany. Mamindrafo aminay, betsika koa ny tsy natateraka anay na tamin'ny fiteny, na tamin'ny fihetsika, na tamin'ny natao. Eno ny vavaka mangina sanatray aminao. Taminao dia taminao no nanotanay, ary izay ratsy teo masonao no efa nataonay. Rariny ianao raha manameloka anay, tsy manantsiny ianao raha manafay anay. Kanefa noho ny amin'ny rany Jesosy Kristy, sasao madizo efa kely kardiovo ny fonay mba fampahotana, avozy ny fanahinay mba hitoera ny fanahinao, amorony fo madio izay ry Andriamanitray. Noho ny anaran'i Jesosy Kristy irery aminy. Amen.